И жил вот им был вол. Lanti ni vina tin mirandu la yumara inu ni tuldala na lara na fa outra raiti kasi vembe fulsurarivu barpiel tamni rakiam ropulogusta si vembe fulsurarivu manu vasi mamenu rufepeta sasa sasa nyomni la lana lara na fa rakiam bem fulsurarivu tipka outra tirom bem ful tamni 7 septembra rakiam bem fulsurarivu mumba ni satam feni panuicha sire wantuku panuicha. Lafiny fitaterana ho chômage teknika ihany ve ireo mpiasa ny Air Madagasikara? Mbola fanontaniana mipetraka izy io hatramin'izao anatin'ny fifampiresahana ny mpitantana sy ny tantanina. Vaovao iraisam-pirenena miantso fanafainganana ny fanaovana fanadidiana momba ny fomba nipoiran'ny coronavirus tao Wuhan, Chine, ny filoha amerikanina Joe Biden. Nomeny toromarika manokana ny sampam-pitsikilovana sy ireo miasa ho amin'ny fanadidiana ary fepotoana 50 andro no nomeny. Alakamisy fafitambropoly ny volana meto anaraky ambropoly siro arivo atolotra indray ny arahaba mpampira rintso tomboko lasy tomboko vavy tonga soa tanatin'ny fampilalambavao indray sika manasanao mpitiavana avy hatrany anaraka ireo andindinim-bavao hatramin'ny farany. Mahakasika ny fiainam-pirenena no avy dia isantarantsika izany fiarahana izany. Nolaninin'ny Anteny Merandolona androany ny lalàna manova ny sata mifehy mpanohitra eto Madagasikara. Isan'ny voalaza ao anatin'izany ny fanovana ny filohan'ny mpanohitra ho solombavam-bahoaka ary ny famerana ny fanehoan-kevitra eny an-dalambe. Tsy mety io lalàna io ho ny fanehoan-kevitry ny solombavam-bahoaka iray avy amin'ny antokom-panohitra. Taorian'ity fangataovan'ny maronisa teny amin'ny parlementaire azy ity. Drasela anjara feno mampiona Andrianjalala. Opposition parlementaire na fanoerana eny anivon'ny parlementa io no anasokajiana ity fanovana ny lalàna momba ny sata mifehy ny mpanohitra ity. Ao anatin'izany, tsy maintsy mpikamba ny antenimieram-pirenena izany hoe solombavam-bahoaka ny lehibe ny mpanohitra eto Madagasikara, fiferana ny fanehoan-kevitra amin'ny fitoman'olona hidina an-dalambe fa tsy maintsy miainga eny amin'ny antenimiera. Ireo no teboka tena ny songadina. Raha voalaza ilay lalàna aloha dia ho solombavam-bahoaka no lehiben'ny mpanohitra. Ary ho lasa filoha lefitra fahafito eo anivon'izany androm-panjakana izany ny lehiben'ny mpanohitra. Misy andininy maromaro ao anatin'ilay lalàna ary miezaka mametraka an'izay fanoeran'izay ao anatina fitsipika sy ao anatin'ny lasitry ny ara-dalàna. Dia veriko fa tombo no hoan'ny mpiraitanindrazana rehetra ny mamaky an'ilay lalàna mba hahafantarana hoe inona ny azo atao a, inona ny fandaminana, inona ny fitsipika tokony arahana, fa ny tena goavana indrindra ao anatin'ilay izy dia hoe malalaka zany a ny fanehoan-kevitra ary isy ny fifanatrehan'ny mpitondra sy ny mpanohitra. Efa nolaniny ny antenimieram-pirenena io fanovanina ny lalàna io lany tete anivon'ny antenimieran-daolona ihany koa androany. Nandeha ny famakafakana, tsy misy loha olona na iray aza nametraka aya na nangataka fanitsiana momba ity lalàna ity izay nanao fanamariana. Ataovy mazava tsara fa izay mitandrika ny olona tsy manaza lalàna ny amin'ity lafi hoe opposition ity l'opposition de ilay. Nandeha nitsangatanana lany ny rehetra tsy nisy ny tsipaka. Iza no mandany ity tolodalàna ity zanany tany. Laza ny avy ny mpanohitra izay voakasika mivantana amin'ity lalàna vaovao ity. Tsy mety io lalàna io hoy ny solombavam-bahoaka Alain Ratsimbazafy avy amin'ny antoko tiko i Madagasikara. Voahosihosy a ilay esprit nanaovana n'ilay lalàna tany am-pendoana makasika ny fanoerana raha toka ity lalàna farany izay lantiny anivon'ny antenimeran-dolona ty a no ampiariny eto amin'ny tany sy ny firenena. Fanampin'izay ny hoe lalàna izay tsy mbola nampiarina akory ny 2011-2013 teto amintsika ary efa nankatoavina teo anivon'ny fitsarana avy mombana lapanorenana kanefa dia ninina takonana fotsiny izao ary ansihana lalàna vaovao zany a, zany hoe
hita fa manao izay everina sy tiany atao ny mpitantana ary ahinona ny ahatongavana izany. Fomba fitantanana andaram-pirenena izany any amin'ny hoe tia kanto tiako any ka tonga ny didijadona itsika ao arianao raha izao no mitohy. Tsy mbola manan-kery ity lalàna avy nolana iny ny antenimera Rotota ity sy mbola mpandalovina eny anivon'ny fitsarana avy momba ny lalàm-panorenana izany. Ety am-piandohana dia tiana ihany koa ny mampafantatra anao fa hisy ny tafatafa izay nataon'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana sy Ralson Roger niaraka tamin'ny mpanao gazetinay Enikaja Rakotomanantsoa. Tafatafa izay iarahanao aorian' izao fampahalalam-baovao izao, izany hoe aorian' ilay andia tantara mitohy izay fanaraka ao isan'andro, aorian' ny fampahalalam-baovao. Efa tozantsika eo amin'ny lafiny toekarena vaovao nisongadina hatramin'ny fiandohan'ny herinandro ity ny manodidina ny fiatoana ara-teknika ho andro mpiasan'ny orinasam-panjakana Hermad raha ny eno hanomboka ny volana jona ny fiantoana. Ho an'ny sendika kosa mbola anaja ny fampiresahana ny mpitantana sy ny solotena isatsokajiny. Mikaela Ramarola sy Andrarimanana no mitondra ny fanadidiana. Namaly sy mitondra fanazavana momba ny ho fidiran'ny orinasam-panjakana Hermady ho amin'ny chômage teknika ny sendikan'ny mpiasa. Izany rehetrarehetra izany zany a matoa mbola miaritra ny mpiasa dia mbola matsapa hoe anazy ilay orinasa miaraka, mbola mipetraka ilay hoe esprit d'appartenance, izany hoe mbola tsy miabandone an'ilay lakana mihitsy zany ny mpiasa, fa amin'izao kosa zany ohatra ny lasa eritreretina hoe mela fotsiny fa tonga dia alefa somazy teknika. Ilay fitiavan'ny mpiasa n'ilay orinasa nefany tena hoe ambony satria io ny fidiram-bola, io ny miankina amin'ny fiainana iray manontolo, dia tsy maintsy a mametraka foana zany hoe aleo aloha fampiresaka, aleo aloha fampiresaka. Ilay mety ho isa hoe 50% no alefa na 30% no tazomina, zay foana mantsy ilay resaka mandeha. Izay fivoahan'ny fifampiresahana andatabatra boribory fehikevitra iraisana amin'ny voako aleo zay no raisintsika tena hoe ofisiel, fa afaka miteny foana ny gazety sy ny rehetrarehetra na ny Facebook afaka miteny foana ny rehetrarehetra hoe misy ohatr'izao misy ohatr'izao information foana ireny ho antsika. Namafisin'ny sendikan'ny mpiasa fa mbola anatin'ny fifampiresahana ny telotota, izany hoe ny solotenan'ny mpiasa, ny mpitantana sy ny sendika. Raha nyresaka sy ny tsiliantsofina nefa hanomboka ny volana jona izay fampiatoana ara-teknika izay noho ny olana ara-bola nateraka ny krizy ara-pahasalamana. Fa amin'izao ora sy fotoana izao zany dia mbola ao anatin'ny dialogue sosial fifampiresahana ny syndicat sy ny mpitantana miaraka amin'ny CA sy ny conseil d'administration zany eo anivon'ny Aira Madagascar. Zay zany ny azo lazaina amin'izao ora sy fotoana izao. Mbola tsisy hevitra tapaka satria raha ny fahalalako dia mbola itoy a amin'ny herinandro a izay fifampiresahana amahana ny olana izay hoe somazy teknika mois de juin a mivoaka somazy teknika ny eto Madagasikara. Misy zany a ny tolokevitra vampitantana mialoha izay efa natolotra hoe amin'ny volana juin a hiditra somazy teknika, zany hoe teo zany no natolotra ho ampiasa ilay décision ny mpitantana. De rehefa natolotra ampiasa ilay izy a de voarain'ny syndicat mazava ho azy, de niditra tehatra ny mpiasa sy ny syndicat zany mijoroka aloha hoe aleo aloha miditra amin'ny fifampiresahana fa tsy tonga de raisina ohatr'izao fotsiny ilay décision. Mbola andrasana moa ny ovalin'ity fionina ity ary mbola itoy ny herinandro avy izao izany mariana, fa isan'ny olan'ity orinasam-panjakana ity ihany koa mialohan'ny fahatongavan'ny valinaretina COVID-19 ny trosa izay babeny vokatry ny olana ara-teknika sy ara-pitantanana isan-karazany nateraky ny orinasa nandritra ny taona maro.
Eo amin'ny resaka vaksiny indray mila manao ezaka amin'ny fampirisiana ny olom-pirenena iroso amin'ny fanaovam-baksiny ny fanjakana ho ny solombavam-bahoaka Roland Ratsiraka. Nambarany fa anisan'ireo vaksiny naomby tao Angletera ity vaksiny AstraZeneca Covishield ity. Ny fialana aingana amin'ny valanaretina no tokony hifantohana izany fanazavany fa tsy ny fanenjehana ny vokadratsy na ny vokatsoa azo avy amin'ity vaksiny ity. Raha tsy ivina moa dia efa navita ny vaksiny ihany koa I Roland Ratsiraka. Dia arahantsika ny fanampanazavana. Teny aloha dia misy teniny Organisation Mondiale de la Santé, OMS zany, hoe raha tsy vita vaksiny ohatra zany telopolo isanjato ny vahoakan'ny Tananarivo, telopolo isanjato ny vahoakan'ny Toamasina, telopolo isanjato ny vahoakan'ny Tuléara sy ny sisa dia tsy tsahatra ty aretina ity fa dia mbola eto foagna antsika ary mbola mety ho isy troisième vague araka ny tenenin'ny spécialiste. Donc zany mampirisika zahako a ny vahoaka mba hagnano vaksiny. Ekeko fa ny fanjakagna ihany nagnaratsy an'ity AstraZeneca ty kanefa ny io AstraZeneca io no nafarany. Ekeko zany. Fa za kosa mijery vaovao ary managna namagna dokotera maro an-dafy agny dia magnambara fa Angleterre ray manontolo zato isanjato AstraZeneca nampiasaina. Donc zany tsisy olagna ho izy AstraZeneca io, zay nasahiko magnano an'le AstraZeneca. Donc mampirisika zaho ny solombavam-bahoaka mba hagnanany koa vaksiny satria maro amin'ny solombavam-bahoaka somary matatahotra, tsy haiko vao teo zao zay nifidy dia ny fividianana atao amin'ny internet daholy, tsy afaka mivory, tsy afaka miagnoatran'izany tsika hoe tapagna ny lalagna ry tapagna ny aty tsy mandeha ny toekarena, tsy possible zany. Mila miala amin'ity valana aretina aty tsika mba hiafahantsika miala amin'ny valana aretina atya, tsy maintsy miezaka tsika mba maro de maro ny olona vita vaksiny. Mangasika ny antontanisa amin'ny COVID-19 indray, olona dimy indray no namony aina vokatry ny fitondrany ny tsimokaretina COVID-19 ho an'ny omaly. Mihibahatra ihany koa ny tranga vaovao satria dia raika amby efapolo izany tamin'ny fitiliana roapolo amizato natao, efatra amby enimpolo amizato no sitrany. Misy fito amby efapolo sy telonjato indray zany ny zao sisa ireo mbola manaraka fitsaboana eny anivon'ireo hôpitaly mifantoka amin'ny fitsaboana ny COVID-19 ireny. Mbola misy enina amby sivifolo amizato no manana fahasarotana amin'izao fotoana izao. Ny lafiny sosialy indray no anoizantsika ny tapany faharoa amin'ny fampalalam-baovao. Na anaty fiara fitateram-bahoaka na eny amin'ny fiarahamonina sy eny an-dalambe rehetra eny, manomboka hitantsika kelikely ny tsy fanajan'ny olom-pirenena ny fihetsika sakana na ny geste barrière tokony toy hatrany an-tokantrano hatrany, nefa ny fanajana izany ho ny mpitsabo. Fihetsika tsotra izay manampy ny rehetra amin'ny fisotrahana ny fahasalamana izany. Mety ala raha maro lahy eo amin'ny sary ny anjary manana. Manomboka miala tsikelikely amin'ny fanaovana ny arovava orina ireo olom-pirenena ankehitriny raha ny hita rehetra eny. Manampitrotraka izany ny tsy fanajana intsony ny elanelana iray metatra. Variana amin'ny fitadiavana isan'andro ve sa tsy firarahina ny aretina tsotra izao? Inona no mahatonga ny olona tsy manaja izany geste barrière na ny fihetsika sakana izany? Le vokatry le tsy firarahina sy tsy fatahorana an'le aretina, zay zany no tena hitako hoe mahatonga le olona misy tsy manao kasibosy eny an-dalana. Le fitadiavana koa, nefa na eo ara le fitadiavana zany dia tokony mbola hitandrina ihany tsirairay. Io zany ho an'ny tsirairay isam-batan'olona aloha arakaraka le kasibosy ampiasainy. Tsy misy zao hitako hoe ny vehivavy tsy dia mazaka an'izy io, mipetaka elabe fa sepotra izy. Dia raha ho an'ny lehilahy ohatra hoe mitarika toso indray zao a dia rehefa mandeha elaela izy sepotra dia tsy maintsy voatery izy malala an'le kasibosy. Fa raha ho an'ny mandeha eny an-dalana zany tsy tokony hiala mihitsy ny kasibosy. Inona nampahatonga anao mbola zao zao tsy nanao kasibosy? Za zao nanao azonao reraka be zany le sofoko dia ty azao voadia tsy nanala. Azonao etsy le fiasanako dia tingy ampidiriko ihany nefa etsy. Mbola misy ny aretina ary tsy tokony atao ambanin-javatra ny endrika fiarovana rehetra ho ny mpitsabo. Mitandrina tsara ny tsirairay a, ajaina daholo rehefa mipetra ara-pahasalamana. Ny elanelana ray metatra moa fa arak'izay azo atao raha olona miresaka indrindra indrindra.
ny manarak'izay ny fanasana tanana fa indrindraindrindra ny kasibosya na ny arovava orona. Io zany tiako tsindrina kely, ny olona zay mikohaka na voansery de tokony a tsy maintsy ajaina faran'izay mitandrina mafy na ny ao an-tokantranony azy, naiza naiza zany zay misy olona misy havana hoe misy voany hoe mikohaka izy na voansery a, de tena tsy maintsy mametraka an'iny arovava orona iny izy a na ao an-tranony azy, satria iny olona iny tena manaparitaka an'le aretina enina gripa tsotra efa nazatrantsika hatramin'izay azy. Hita ihany koa nefa izany tsy fanajana ny fihetsika sakana izany, indrindra ny zoma hariva mialohan'ny idirana ny fiiboana tanteraka ho an'ny sabotsy ny alahady. Mifanaretsaka hatrany ny rehetra amin'ny fiatsenana hiatrehana izay fiiboana izay. Teboka maromaro no nisongadina tao anatin'ny filakevitry ny ministra Omaly, anisan'izany ny fanemorana ny fepotoana fandoavaketra ho an'ny mpisehatra eo amin'ny resaka fizahantany, ny fandaniana ny volavolan-dalàna mankatòa ny antotan-taratasy momba ny politika ny fitsinjaram-pahefana tena izy. Teboka nisongadina ny didim-panjakana no raisin'ny ministry ny serasera sy ny kolontsaina amin'ny fanesorany ireo taleroa, dia ny talen'ny televiziona malagasy sy ny tale jeneraly ny serasera. Dia rahantsika ny antsipirian'izay. Akoho ny filankevitry ny ministra, tanteraina nanomboka androany ny fifampidiniana momba ny jono miaraka amin'ny vondrona eropeanina. Isan'ny dinihana anatin'izany ny fametrahana ny fandriam-pahalemana amin'ireo faritra masina malagasy azo anjonoana sy ny fanitsiana ny aba tokony alohan'ireo sambo eropeanina. Tapaka ihany koa fa mihatra ho an'ny mpandraharaha eo amin'ny tontolon'ny fizahantany manerina ny nosy ny fepetra nyraisina tany Anosy Be momba ny fanemorana ny fepotoana fandoavaketra sy fanamorana ny fandoavana ny fakturan'ny jirama. Lany teo anivo ny filankevitry ny ministra Omaly ny volavolan-dalàna mankatòa ny antotan-taratasy momba ny politika ny fitsinjaram-pahefana. Hita ao anatin'izany moa ny fametrahana ny fomba fiasa ny fanaovana conférence régionale hamaritana ny laharam-pahamehana amin'ny fampandrosoana isam-paritra sy mpanavaozana ihany koa ny fampiasana ny tedibola eo amin'ny fanjakana Foibe sy ny vondrom-bahoaka itsinjaram-pahefana. Isy ny fanamafisana ny fahaiza-manao ho azy ireo eo amin'ny fampidirana ny aba sy ny etra voafaritra ho fidiram-bola manokana ka ahafahan'izy ireo manao ny asa fampandrosoana tandrify azy avy araka ny tatitry ny filankevitry ny ministra. Ankoatra izay, ny aron'esorina teo amin'ny toerany tale jeneraly ny serasera sy ny tale jeneraly ny televiziona malagasy. Nesorina eo amin'ny toerana ihany koa ny tale jeneraly misana ny sekolom-panjakana eo anivo ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Ankoatra izay, dia lehibe ny distrika roa no voatendry tamin'ny filankevitry ny ministra Omaly, dia ny lehibe ny distrika ny Betafo sy hoanina Antananarivo fahadimy. Ankoatra izay, dia misy tale sy tompona andraikim-panjakana ambony efatra hafa ihany koa voatendry Omaly. Lafiny fampianarana 70 isanjato ireo tokony hisoratra anarana ho an'ny fanadinam-panjakana bakalôria no mbola andrasana rampitso hatramin'ny 6 arivo. Olana eo amin'ny fanomanana ny fanadinana noho ny COVID-19 kosa nefa no mety mahatonga ny mpianatra sasany tsy mbola nahafeny ny taratasy momba ny fanadinana izay ho ny mpanabe tamina sekoly tsy miankina iray. Mikaela Ramarola eo amin'ny sary ny anjaramanana. Miisa 5300 serivo sy fitoal ireo fangatahana fisoratana anarana voarain'ny ofisy du bakalôria Antananarivo. Miisa 270 sefatra arivo sy 5000 na 570 isanjato tamin'ireo ihany anefa no nahavita namerina ny antotan-taratasy. Iray andro mialohan'ny daty fiafaran'ny fisoratana anarana nefa mbola misy 70 isanjato n'ireo mpiadina no tsy nahatotosa izany. Antony voalohany mahatonga izany ny tsy fahavononan'ny mpiadina noho ny nateraky ny COVID-19 izay efa nanomboka tamin'ny taona lasa, hoy kosa ny fanazavan'ny mpanabe. Ny olana sy fahitako ilay tranga dia ny tsy mbola fahavonoana an'ilay mpianatra. Za zany a tena mangataka mihitsy hoe raha zao atao a dia aleo ahempitra kely ilay fanadinam-panjakana ahafahan'ilay ankizy miomana tsara.
tena miomana satria zany efa afaka efa andro fitsitsinga sisany zany fanadina ho an'ny CPL zany asiko resaka andro fitsitsisany zany matisie zany teorizako ny PBC dia ny baka moa ary iny mbola tsy feno tsy mbola feno tanteraka ny nanatitra kandida nanatitra ny mpianatra andeha hanao anao bakalorea dia zay zany mandika hoe aleo hempitra aloha le examen raha zao atao. Tsy sasatry ny manentana hatrany ny ministera amin'izao fotoana izao izay iray andro mialohan'ny fikatoana ny fisoratana anarana raha ny fanazavana. Dia ny izany a manentana antsika tsy andro tena farany mba hiazakazaka amita ny fisoratana anarana. Ny zavatra nomarihan'ny ireo tompona andraikitry ny bakalorea isaky ny faritany enina amin'ny faritany enina dia ny any distrika lavitra efa nahatonga vita daholy fa ny andrasany a dia le ao an-tapitanàna. Zay daholo ny nataony ny any amin'ny faritra ka dia isika akaiky indray ve no taraiky fa dia manentana antsika amita ny fisoratana anarana. Tsy misy fiovana ny daty fanatanterahana ny fanadinam-panjakana ho an'ny bakalorea akabeany izay manomboka ny alatsinainy fasivy ny volana aogositra hatramin'ny zoma fahatelo ambin'ny folo ny volana aogositra ho avy izao. Ny sivy aogositra hatramin'ny sivy ambin'ny folo aogositra kosa ny bakalorea teknôlôjia na ny bakalorea teknôlôjia sy ny bakalorea arakasa sy teknika. Raha ny mahakasika ny adina ara-panatanjahantena kosa indray ho an'ny bakalorea izay hatrany dia miankina amin'ny safidin'ireo ankizy tsirairay no anatanterahana izany na atao pratika na ho atao an-tsoratra sy ambava izany raha ny aloha rahambavao azo hatrany. Fananainga teto Madagasikara androany tokony tamin'ny dimy ora maraina ireo mpibata fonjamby rehefa nanao fitarainana ny federasiona miandraikitra izany amin'ny nanafoanana ny sidina tokony nitondra azy ireo ny faran'ny herinandro teo. Efatra mianadano hiarika ity eo tompon-dakan'ny Afrika ity andrombahana ny tapakila ekarana any amin'ny lalao olimpika. Roa kosa ny tonga dia nanao ny fifandanana androany vao nigadona tao Kenya. Tao anatin'izany Rosina izay efa tompon-dakan'ny Afrika amin'ny skady latsaky ny 5-10 kilao. Rampitso ireo malagasy roa ambiny no hanatanteraka izany. Mety hisy fiatraikany amin'ny vokatra azo ny fahatarany fahatongavana amin'n'ity lalao ity raha ny fanazavana. Fiatraikany ve moa amin'ny maha olombelona tsy maintsy misy fiatraikany foana fa io le hoe rehefa manana motivation zany le ankizy dia mihiny sika ary ale teneko foana apetaka amin'andriamanitra ny zavatra rehetra dia tsy maintsy positif foana zany tsika miatrika zay le hoe ny fanatanjahantena tsy misy miemotra fa tsy maintsy miatrika foana ninoninona ho obstacle. Eo amin'ny resaka trangam-piarahamonina indray sy anisehoana haitrano omaly alina tao manakana loko sambava vokany olona roa no maty izay zazalakely avokoa. Araka ny fanadihadiny ny mpitandro ny filaminana no nahafantarana fa afo avy tamin'ny labozia ny anaran'ny mpianatra lesona no nipoirana izy ity. Afo efa niredareda no nanaitra ny mponina salama tany Sahamazava nandritra ny loza araka ny fanazavana hatrany. Maresaka iraisam-pirenena indray no anoizantsika azy sambo iray nitondra mpandeha 80 no rendrika tany amin'ny renidranon'ny Niger omaly. Olona efatra hatramin'izao no namony ainy raha 5-50 no mbola tsy hita popoka ary olona 20 no efa hita velona. Araka ny tatitra ofisialy navoaka ny manam-pahefana any an-toerany. Raha ny fantatra dia saika hitodido ho an'ny kebi izy ireo no izao ny lentika izao. Feno entana na surcharge ity sambo ity no efa ratsy ihany koa ny kalitaony satria dia vita amin'ny hazo. Ity renirano ity moa no anisan'ny lehibe indrindra aty Afrika aorian'ny Nil sy Congo.
Maresaka iraisam-pirenena izay hatrany any États-Unis miantso ny sampam-pitsikilovana sy mpanao fanadihadiana amerikanina ny filoha Joe Biden amoahany aingana ny momba ny niandohany coronavirus tany Wuhan. Nanome sivifolo andro ny filoha amerikanina Joe Biden nanome baiko izy farany mba anambara sy anaovana fanadihadiana lalina amin'ireo mpirofo rehetra entina mahazo fehikevitra mazava manodidina ity raha ity. Ny antsipirian'izay eo amin'ny sarin'ny France 24. Nanao antso amin'ny sampam-pitsikilovana amerikanina i Joe Biden na omaly mba hampiakarana avoroeny ny ezaka ataon'izy ireo entina manampirofo ny tena nipoiran'ny coronavirus tany Chine, namafisiny ihany koa ny tsy fisian'ny mangarahara avy any amin'ny Chine manodidina ny nipoiran'ity aretina ity. Raha toa ka tsy dia nomen'ireo manam-pahaizana maro lanjany loatra miverina ho ady hevitra amin'ireo amerikanina indray ankehitriny ny ayay fa nivoaka tanaty laboratoara atao hohanina ny coronavirus, mitombo hatrany ihany koa ny antso avy amin'ireo fianakaviam-benin'ny siantifika mba anaovana fanadihadiana lalina manodidina izany ankehitriny. Efa nisy ihany koa ny fanadihadiana nosokafan'ny governemanta amerikanina manodidina ny hoe avy amin'ny biby sa noho ny fifamadihan-javatra ny seho tany amin'ny laboratoara tokoa no nipoiran'ny coronavirus saingy tsy mbola nahitan bokany izany hatreto. Sivifolo andro no nomeny ny filoha amerikanina ireo mpanao famotorana lalina amoahana ny fehikevitra amin'ny vokatry ny fanadihadinana tao araka ny baikon'ity filoha amerikanina ity. Notsipihiny ihany koa ny anaovana lisitra ireo fanontaniana mila apetraka amin'ny vantana amin'ny Chine ao anatin'ity fanadihadiana ity. Tapitretra ihany koa ny fampilalambavao antsika tamin'ity androany ity. Mankasitraka anao nanaraka izay hatramin'ny farany azajonoana ny fanarahana ilay tafatafa ny rahany filoha teo aloha Marika Ravalomanana sy Andriamatoro Ralasao Roger niaraka tamin'ny mpanao gazety Enika Zarakoto Manantsoa aoriany ilay andia tantara mitohy aoriany izao fampilalambavao izao. Mandra-pitafa ho amin'ny manaraka indray. Velomatoko.